fifaliana lehibe ho ahy ny manolotra ny araba ho anareo rehetra zay efa iopototry ny radio am'ty andro anio ity. Aoka fatatsika trany fa tsy fifandrifinjavatra fotsiny ihany izao ianao manaraka fandarana teo afaka va ianao zao. Tsy fifandrifinjavatra fa lahatra avy amin'Andriamanitra mihitsy izany, ary lahatra avy amin'Andriamanitra ho famonjenanao sy ho famonjenany ankonanao. Ny antony satria tian'Andriamanitra vonjena ny fanahinao ary tian'Andriamanitra ho raisina tanana ihany koa ny mombanao rehetra mandritra fahavelomanao eto ambonin'ny tany. Tian'Andriamanitra ho amarininy zany ry havana malalo am'izao taona 2024 dia avintsika izao. Mariny zany tena ataoko aminareo zany tompoko, mariny zany satria lehibe sy tena lehibe ny fitiavan'Andriamanitra ny zanak'olombelona rehetra. Tantaraiko aminareo fa ao am-pon'Andriamanitra nke isika zanak'olombelona e. Anisan'izany ianao zay mandray ahy androany. Marina fa tsy nafaly an'Andriamanitra ny nandavatsika azy sy ny teniny, ilay zavatra nataony Adama sy Eva iolona zaiko io. Ambon'izany mbola ianantsika hatram'izao zany fandavana an'Andriamanitra sy ny teniny izany. Marina zany. Marina fa efa nandatsaka ozon'Andriamanitra noho ny fahotatsika zanak'olombelona. Marina zany. Marina fa efa nanomana ny fahatezerany mandrakizay ho antsika zanak'olombelona Andriamanitra, dia ilay fariafy sy solofara no isika zanak'olombelona nanota tamin'Andriamanitra ary tafasaraka taminy. Marina daholo zany rehetra rehetra zany. Fa saingy zao tsy ela akory tateorina dia nanapa-kevitra ny tompoandriamanitra famonjy sy hanavitra atsika ary amerina atsika zanak'olombelona hoe ho amin'ny indray, hoe ho amin'Andriamanitra. Zany no antony natokan'Andriamanitra nampidina ny zanan'ilay tokana tety ambony tany. Hoy ny Baiboly fa toy zao no nitiavan'Andriamanitra zao tontolo zao, nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy fanana ny fiainana mandrakizay. Dikan'io teny io dia izao, amin'ny alalan'io zanan'ilay tokana io, lay antsoina hoe Jesosy, no entin'Andriamanitra mamonjy sy manavitra atsika mba ho tafaverina hoe ho aminy isika zanak'olombelona ary mba ho an'Andriamanitra indray. Ka rehefa tafaverina ho aminy isika ary tonga eo an-tanan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny finoana Jesosy, dia nafaka atsika am'ireo hery mamatotra sy mampahory Andriamanitra ary anome fiainana vaovao zay tena tsara sy mety amintsika zanak'olombelona izy. Tsara Andriamanitra ary tena tiany isika, zany no marina. Omena ny tompo ny voninahitra. Ajanontsika eo aloha zay fampidirana izay, iroso am'le tena afatra azy isika, fa mialoha zany tompoko dia mbola anokana fotoana anaovana vavaka isika ary ametraka ny fotoana androany mba ho tain'Andriamanitra tokoa hivavaka isika tompoko. Andriamanitra ranay zay any an-danitro, misaotra sy makasitraka anao zahay fa tena tianay ianao. Fitiavana lehibe no efa nitiavana ho anay, koa dia omena voninahitra ianao. Androany apetraka impiaratananao ty afatra eto mpanomponao ity, mba ho afatra izy fetraikany amin'ny olona tsiraray avy, hitondra famonjenany fanahy, hitondra fanafana ho andreo zay mbola voafatotra, hitondra famonjena ho andreo olona zay mbola manana olana, ahasitrana ny olona zay marary, ho fitahina ho an'ny tsiraray avy. Dia iraina ny anaranao fa ho ataonao zany tompo amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Eny ary tompoko, irosy hitondra ny tenin'Andriamanitra ho anareo ny tenako am'izao hariva izao. Tenin'Andriamanitra amonjena ny fanahinao no efa nomanin'Andriamanitra ho anao androany. Tenin'Andriamanitra amonjenanao ho afaka am'ireo olana mampahory no efa nomanin'Andriamanitra ho anao ihany koa androany. Ary tenin'Andriamanitra entina mampitombo ny finoanao mba anatena an'ilay fandresena lehibe, dia ilay fandresena nambarako taminareo tamin'ny fiandohan'ny taona ianao. Tam'izany mantsy no nilazako fa natao andresy ny olon'Andriamanitra rehetra am'ty taona diavintsika ity. Ka ny aloha teny afatra hitako anareo aza dia izao: ny finoana sy ny fahagagana entiny. Ny finoana sy ny fahagagana entiny. Afaka hitondranao amin'ny fiainana magaga ny tompoandriamanitra amin'ty taona ity, satria tsy miova izy ary tsy miova tahaka azy ihany koa ny teniny. Eno tsara nge zao fanazavana ataoko izao hoe: azavaiko aminareo mpanaraka fandarana fa ny fivavana kristianina dia fivavana magaga ary fivavana mitondra fahagagana eo amin'ny olona zay ao amin'Andriamanitra. Rehefa ao aminao ny finoana
fa vitan'Andriamanitra ilay zavatra no eritreretinao, de iny finoana anananao iny no mahatonga ny tompandriamanitra sy ny heriny mitondra zavatra magaga zay tsy takatra sain'ny olona eo am'le olona. Noho zany mila manana finoana an'Andriamanitra sy ny teniny ianao raha te hahita an'Andriamanitra miasa eo aminao manokana. Mila manana finoana an'Andriamanitra sy ny teniny ihany koa ianao raha tianao isy fiatraikany ny vavaka ataoko ho anao ho anareo amin'ny famaranana azo afatra izao. Eno tsara reto zavatra nisy tantaraiko aminareo reto araka ny voalaza ao anatin'ny Baiboly. Nosoratanao ao anatin'ny Baiboly zany tantara entiko izany mba hampitombo ny finoanao. Ny tantaran'ilay vehivavy narary nandeha raha nandritry ny 12 taona no hoentiko voalohany. Toy zao ny voalaza amin'ny Baiboly ny aminy. Liko toko 9 andiny 7 ka hatramin'ny 9 toy zao voasoratra. Ary nisy vehivavy anankiray narary 12 taona zay efa nandany ny fananany rehetra tamin'ny mpanao fanafody nefa tsy nisy nasitrana azy akory. De nakao ivony Jesosy raha vehivavy ka nanendry somotry aviavin-damana ary niaraka tamin'izay de nijanona ny aretina. Ary ho Jesosy, iza moa no nanendry ahy? Ary efa samy nanda izy rehetra de hoy Petera sy ny namany, tompoko, ny vahoaka betsaka mifanety ka manisy nanao. Fa ho Jesosy, nisy olona nanendry ahy, fa fantatry fa nisy heriny voaka avy tamiko. Ary rehefa hitandrà vehivavy fa tsy tako nazy izy de nangovitra izy ka nakeo aminy sady niakoka teo anatrehany dia nanambara teo anatrehany vahoaka rehetra zay antony nanendreny azy zay nasitranany niaraka tamin'izay. Ary ho Jesosy taminy, anaka, ny finoanao no nasitrananao, mandehana soma tsara. Mazava be mihitsy ny voalazan'ny Baiboly mikasiny amin'ity vehivavy ity. Narary nandeha raha nandritry ny 12 taona izy, nitsapo tena teny amin'ireo olona hitany fa mahay manasitrana izy nandritry ny taona maro fa tsy nety sitrana mihitsy izy. Efa lany hatramin'ny tahiriny sy ny fananany mihitsy tamin'izany fa de zay tsy sitrana mihitsy izy. 12 taona niaina tao anatin'ny fahoriana sy ny fijaliana ity vehivavy ity. Tena mafy be niady natrehany tao anatin'ny 12 taona. Mino fa azonao tsara ny nahazo azy tamin'izany. Tsy fantatro fa mety anisan'ireo olona mitovitovy volana amin'ity ramatoa iray ity angamba ianao. Mara tahaka azy ianao ary mijaly sy ory noho ny aretina mahazo anao. Na mety misy olana hafa zay tena mafy be mihitsy midonina aminao. Efa trany amin'ny taona lasa izany olana izany ary zao izy mbola manaraka anao foana amin'izao fiandohan'ny taona 2024 izao. Mafy be noho ny aretina zay angamba ny olazana ale olana misy eo aminao. Tsarovy fa fiainana mety andalovan'ny olona rehetra eto ambony tany zany ary tonga tsy apozina mihitsy ny olana tak'izany. Fa ny vaovao mafaly etiko aminao anefa de ity. Sarotra tokoa indraindray ny ahitana vaolana eto ambony tany ary possible entina mandramaty ny aretina sy ny olana misy aminao. Possible zany. Fa saingy zao no vaovao mafaly entiko anao. Misy vaolana magaga ao am Jesosy. Vaolana tena mahafapo sy masambatra be mihitsy lay izy. Vavolombelona zany ny tenako zay mitondra an'izao tenin'Andriamanitra izao. Efa nahita olona maro be novonjen'Andriamanitra mantsy ao mahatonga miteny an'izany novonjena tamin'ny alalana finoana an Jesosy ry zareo. Inoko fa anisan'ireo olona tian'Andriamanitra vonjena sy ho avotana tak'izany ihany koa ianao androany hariva amin'izao taona vaovao diavintsika izao. Ivereneny indray azy ny tantaran'ity vehivavy narary nandeha raha ity. Ndray andro azy tapa-kevitra izy fa natona Jesosy mba hositrany anahy. Efa eny ihany mantsy fa mpanasitrana ny olona marary Jesosy fa saingy tsy nahataitra azy loatra izany tany aloha. Matetika tokoa riavana malala dia tsy mataitra ny olona loatra ny fandrenesana fa misy fanasitranana ary misy famahana olana magaga ao am Jesosy. Raha ny fandiniko azy de zao, lay fanaratsy mihitsy lay devoly lay fototry ny olana, lay fototry ny aretina misy eto ambony tany no manajamba ny maso fanany olona mba tsy hanatonany an'Andriamanitra, manakana ny olona mba tsy hitodika amin'Andriamanitra. Tom devoly hatrany olona mba hitady vaolana hafa entina mijena sy anitranana tenany zay marary kanefa ny vaolana any ambadika any vaolana tsy azo enteherana. Tena sakana devoly mba tsy hanatona Jesosy mihitsy ny olona. Manamarina an'izany le teny nataon'i Paoly ao amin'ny Korintiana 2:4-5. Hoy ny Baiboly, zay no ajambain'ny Andriamanitra zao tontolo zao de ny sainy tsy mino
mba tsy posany fahazavan'ny filazantsara voninahitry Kristy zay endrik'Andriamanitra. Zany hoe ny devoly zany de manana jamba mahasofanany olona mba tsy ahitany olona lay mazava lay tsara indrindra mahasoa azy. De hoy aho hoe aza mba isan'ny olona toy zany ianao androany, miverena amin'Andriamanitra, manatona Jesosy ianao, fa ao amin'ny rieriany no misy famonjeny sy ny fanasitranana magaga. Mino an'izao fanentanana ataona izao ianao. Iverenana ny tantara le vehivavy nararina de raha nandritry ny taona maro. Tamin'ny farany tonga tao amin'ny finoana, tonga tao amin'ity vehivavy ity ny finoana fa mpamonjy Jesosy, mpanasitrana Jesosy, zany no natonga azy nanapa-kevitra fa hanatona Jesosy. Toy zao aza ny finoana nanana ny tiramatoa iray ity, zay noraisiny Jesosy ho tena zava-dehibe mihitsy. Nosakany vady aman-janany izy fa tsy nanaiky. Tsy nanaiky. Jesosy ihany vaolana ho ao izy. Jesosy ihany masitrana. De zao totsain'ity vehivavy ity. Ady anatona Jesosy ao. Tsy hitenitenina amin'izy amin'izy ao. Fa izy fotsiny no atoniko. Tsy andry famelatra tanana avy amin'ny Jesosy ihany koa ao. Fa ny lamba fotsiny ihany no kasehoko de ho sitranao. Hitanao zany finoana nanana zany. Tsy voasakany olombelona izy. Ary tsy ny andry famelatra tanana, tsy ny andry vavaka spesial, fa de hoe kasehoko fotsiny lamban'i Jesosy de ampiazay. Ka rehefa natao zany, araka finoana tao aminy, de sitrana tokoa izy. Nitsatra tanteraka teo ny eo, le raha nandeha teo aminy. Ary ny porofo fa ny finoana tao aminy no nasitrana azy de ity. Voalohany aloha, tsapan'i Jesosy fa nisy herin'ny voaka avy tao aminy, avy tao amin'i Jesosy la herin'ny voaka, rehefa nikasika ny lambany ity vehivavy marary ity. Hery manasitrana makany amin'ilay vehivavy narary, la herin'ny voaka avy tao amin'i Jesosy. Ny finoana tao amin'ilay vehivavy no natonga le hery ny voaka avy tao amin'i Jesosy ho fanasitranana an'ilay olona marary. Zava-dehibe amin'Andriamanitra ny mahita olona manana finoana. Zava-dehibe, zava-dehibe. Faharoa, Jesosy mihitsy no teny tamin'ilay vehivavy marary hoe anaka ny finoanao no nasitrananao mandehana somatsara. Zany hoe amin'ny maha-Andriamanitra an' Jesosy, amin'ny mahiraka Andriamanitra an' Jesosy, de fatany tsara fa nanana finoana ray vehivavy, nanana finoana ny ho sitrana. Ripiany malala, tsy tsapanao ve fa nandray fahasoavana tao anatin'ny ray mpimasy fotsiny ity vehivavy ity. Nandray fahasoavana izy satria sitrana teo ny eo no ny finoana tao aminy. Afaka ny ho tonga takizany ianao amin'ity andro hariva ity. Possible be mihitsy ny avoavonjy sy ahavotra anao malona ny aretina na malona ny olana misy aminao. Magaga Andriamanitra ripiany malala sady mpanao fahagagana. Anisan'ireo olona tian'Andriamanitra anehoana ny fahasoavany ianao amin'izao taona diavintsika izao. Miandry anao hanana finoana ny tompo. Iato kely ray aloha zany isika ny amin'izay tapany voalohany zay. Fanaraka hira ray aloha isika. Aoriana zany dia ho tohizaka fampianarana. Semino si matuki ni fiti avani Dinyaina siami njufi si tena hamani Faizi lupatesi ni tuja heriva Ni arusi pamefi ni tanta Natukiano
miaretina mandrofy mahazo ifona manatony anao fa Jesu upanome fity fa mafara no maso mampoly zay nany taminy zay mino sy matoky rifity avany de miaina tsy amindrofy tsy tena avany fa izy no mpandresy mitondra hariva miaro sy mpamefy mitantanana manefeanao fa Jesu milay pampakatra hanandratra hoavo ny volinaitrao eny ary toko misaotra teknisianitsika tam'izay irana lefa nyteo zay hoy aho aminao hoy aho aminareo zay manaraka zao fandarana izao tianao ny tompandriamanitra tiamontsy tia anafaka anao izy malona ny aretina sy ny olana maso anao mampahory anao tia ny anana an'ilay fiadanana nambarany enjely anao mandritra ny fahavelomanao ary tia anome anao ny fiainana mandrakizay ihany koa izy afaka hitondranao am'izany fahasoavana izany ny tompandriamanitra am'izao ry izao zay nataony tam'ilay raha matona rary nandeha raha de tahaka zany anko no tiany atao eo aminao zay marary sy zay manana olana am'ty hariva ity fa ny andrasin'andriamanitra aminao dia ny finoana fa magaga izy ary tsy misy zavatra magaga tsy haina atao ao anaty baiboly ao de hitana olona marobe na ny olon'andriamanitra ny famonjeny sy ny fanasitranany ary na ny olon'andriamanitra ny fahagagany na ny olon'andriamanitra zany fahasavana be zany re olona satria hitan'andriamanitra fatao amin'ny finoana an'andriamanitra sy ny teniny ary ny finoana fa mahay ny zavatra rehetra andriamanitra ohatra iray ity ahoana ho Jesosy raha nanapa-kevitra izy fa amelo ny Lazarosy le nalevina tao am-pasana ho Jesosy tsy voalazako va fa raha mino anao de ho tanao voninahitr'andriamanitra impossible maolona ny olona ny avelomany Lazarosy zay fa maty ary efa nalevina tao am-pasana efa trandro zay impossible zany kanefa nambarany Jesosy fa possible ny zavatra rehetra raha manana finoana ny olona ry mpiany malalo miankana amin'ny finoana anananao tompoko ny asa lehibe sy magaga avy amin'Andriamanitra amin'ny mahandriamanitra an'Andriamanitra vita ny manao zavatra magaga eo amintsika zanak'olombelona na aretina io na olana io na zavatra afatianao ho ataon'Andriamanitra aminao io de zay ihany miankana amin'ny finoanao ny hoavinao rehetra ka ny finoanao takin'Andriamanitra aminao de ity eno tsara
ianao mino fa misy izy misy Andriamanitra, ianao mino fa mpamalosoa ho an'le olona mazoto mitady azy Andriamanitra, ianao mino fa in'Andriamanitra ny zavatra rehetra, ianao mino fa tsy misy mahasakana an'Andriamanitra rehefa anao ny asany izy, ianao mino fa manaiky an'Andriamanitra avokoa ny hery rehetra, anisan'izany ny heriny fanaratsy sy ny herin'ny olana ary ny herin'ny aretina, ianao mino fa manaiky an'Andriamanitra ihany koa ny zava-boary rehetra zay nohariny toy ny volana, ny kintana, ny ranomasina, ny rivotra, ny orana sy ny sisa sy ny sisa. Raha hitan'Andriamanitra fa ao aminao tokoa ny finoana araka ireo voalaza ireo dia azo antoka fa nao asa lehibe eo aminao Andriamanitra, ary ireo aretina sy ireo olana mahazo anao ireo dia hoe sorony eo aminao tokoa, hoe sorony amin'ny fomba magaga. Tsara ge ny tomp'Andriamanitra ry mpiaino malaly ijory ny vavolombelona aminareo zay manaraka zao fandarany izao ao, efa no tantaraiky teto amin'izao fandarany izao ihany koa ity fijery vavolombelona ity, fa zao mbola averiko zao indray satria tena afakagana tamiko ny namonjen'Andriamanitra sy ny nanatsanany andretolony ireto. Tonga tato amin'ny borako ny olona telo mianaka, mpivady vao ny roa tamin'ireo ary ny reny niteraka an'ilay lehilahy ny ray. Nanana olana lehibe ry zareo reo tamin'izany, narary nandeha ratsy nyjana ilay vehivavy mpivady vao, nefa izy amin'io efa be voka 2 volana teo eo. No zany niditra hôpitaly zareo taloha ny natongavany tato amin'ny borako, natao daholo aza ny fitsaboana fa tsy nijanona mihitsy ilay raha mandeha. Dia hoy ny fianakaviana rehetra, tsy misy hevitra intsony fa tsy maintsy votsitra io zaza ao kibo io satria efa be loatra ny raha mandeha. Tsy kivy tamin'izany anefa ireto fianakaviana ireto fa mbola natao foana ny fitsaboana, ry zareo raha teo moa manan-katao. Tamin'ny farany azy dia ny grasy hatramin'ny dokotera mpitsabo, fa tsy vita intsony ny mitazona n'ilay zaza ao akibo fa tsy maintsy lasa. Oty zany reto fianakaviana reto. Tamin'izany no nanapahany-hevitra fa eo anamiko ry zareo telo mianaka mba hanaovana vavaka fanasitranana. Dia mbola nanan-kivy azy ireo ihany ny fianakaviana tamin'izany, ary nilaza fa raha tafajanona ao akibo aza io zaza io dia ho sampona no ilay raha efa very be de be. Dia rena anefa ny tompo ry havana malala dia ilay tompo mpanasitrana sy ilay tompo mpanafaka, fa tahorina vavaka natao azy ireo, sitrana ilay madama kely, sitrana ny tranonjaza ary sitrana ilay zaza tao akibo. Tahorina vavaka nataoko ho an'ilay madama kely nitsahatra ny raha tsy nandeha intsony ary ny tombo zaza tao akibo. Tena mirakila be mihitsy ilay izy, fa ny mpianakavy aloha amin'izany dia tsy mitsatra manatsato sy mitsatra manakivy, eny tsy nandeha intsony ny raha eny enao fa mitombo zaza akibo fa sampona io no le raha be deba efa very. Malako lazaina ny olona teraka somatsara izy tateorina, ary zao mihitsy no nandray an'ilay zazakely mba ho tsofina rano sy atolotra ho an'ny tompo tato amin'ny fiangonana RHEFI Androndrakely. Ny finoana tao amin'izy ireno namonjen'Andriamanitra azy. Ny finoana nananany dia izao magaka Andriamanitra ho izy telo mianaka. No zany andao any pasteritsika mba anaovana vavaka fanasitranana. Dia zay voatantara izay no fiafarany fian'izy ireo. Mila manana finoana tak'izany akio ianao raha tia hitan'Andriamanitra miasa manao zavatra magaka. No tiroreviko omeny baiboly anao anefa dia ity afahanao manana finoana. Mila mamonjy fotoam-pivavahana momba ny herin'Andriamanitra ianao, fa izany no anisany mampatanjaka ny finoana ao anaty. No zany tsara aminao ny mamonjy ny fotoam-pivavahana ataona fiangonana RHEFI Androndrakely mandritra ty taona ity. Tongava fahasoanao zany, aza mangatakano tahaka ny teolontsony ianao. Ry mpiaino malalo, tsy takatry saina amin'ny maha-olona ny olona ny asa lehibe sy mahagaga ataon'Andriamanitra rehefa eo amin'ny olona ny finoana. Ho aho manokana izao, isorako an'Andriamanitra ny finoana zay napetrak'Andriamanitra ato amiko. Ny finoana ananako no antony mahatonga ahy say mitoroteny tahako zao. Ny finoana ananako no antony mahatonga ahy say manao vavaka ho an'ny olona marary sy ho an'ny olona manana olana. Manao hetsika araky ny teny ataon'Andriamanitra ao, fanjaran'Andriamanitra ndray ny mandeha fanieriny sy ny fahefany ho fanamarinana aletsika ataoko. Dia raina ny tompo ny am'ireo zavatra lehibe sy magaga efa hitako nataon'Andriamanitra.
famarana ko zao fampahiresana sy fampianarana izao de ity tianao ny tompandriamanitra ary efa fotoanan'izao fotoana ary olon'andriamanitra aminao fa misy izy ary afaka manova fiainanao ratsy ho lasa tsara no zany voalohany minoa Jesosy ianao fa izy no zanak'Andriamanitra nataon'Andriamanitra lalana fahan'Andriamanitra mamonjy sy manavitra anao malona ny aretina sy ny olana misy aminao zay misy manana Jesosy ihany no azo antoka fa anehoan'Andriamanitra famonjeny sy ny fahagagana faharoa raisy Jesosy ka ome toerana ao anatinao fatelo mino ny tena ao anatin'ny baiboly anao fa amin'ny alalan'ny baiboly no itenenan'Andriamanitra amitsika zanak'olombelona ka ankatoavy zay no lazaino anaty baiboly fa efatra tsara aminao ny mamonjy fitoam-pivavahana misy toroteny mampitombo finoana efa nambarako tiary aloha zany tokava foana ianao ianareo mandritry ty taona ity fanao zavatra lehibe eo aminao eo aminareo ny tompo ao anatin'izany aza miandry fa tokava ny Alahady zao ianao misy fidiriny indimy izay isiky ny Alahady amin'ny enin'ora amin'ny valora amin'ny folora roambe folora ary amin'ny roa ora ka zay mety aminao no vonjianao amin'ireo ora amin'ny fitoam-pivavahana ireo ary fadimy toero ny devoly mampirorosaina toero amin'ny anara Jesosy izy fa hiala ominao tokoa ny fisalasalana omena tompo ny voninahitra anao vavako anareo amin'izay azao amin'izao famaranana izao no zany mimana ianao ny andray ny fanasitranana sy ny herin'Andriamanitra mamany ny olana misy eo aminao mialohan'izany aza de mbola anaraka hira ray aloha sika vao vita ny hira de ataoko ny vavako anareo anaraka hira ray avetratsika tompoko Yahweh, my Yahweh, ni manchu menyare, tava magagan watami, tangava kamankarimi, enturake. eny ary tompoko aondry alohanao raha afaka mandohalika mihitsy moa ianao de tena tsara be vavakytsika tompoko ry tompandriamanitra tsara indrindra zay ny an-danitra ianao no Andriamanitra tsy miova maly sy ny mandrakizay tsy miova ny fitiavanao anay zanak'olombelona tena tianao zahay tena tianao zahay tena tianao zahay ka androany amindreo fo reo olona marary reo olona manaolana reo olona matsapatena fa tabidalakale kanefa tapa-kevitra toika aminao androany tapa-kevitra ny anatona Jesosy androany mandrafo amin'ireo olona ireo ianao amariny ny torotenina ataoko teo amin'ny anaran'i Jesosy mandidy anao ry devoly mpitondra aretina miala amin'ny olona marary sy traniko amin'ny anaran'i Jesosy ny olona marary mandidy anareo ihany koa ry devoly le mpitondra olana miala amin'ireo olona zay nandre ny afatra netiko androany miala ao anaty tokantrano rehefa naraty mpanasakana papiady mpanakorotana miala amin'ny anaran'i Jesosy vonjena androany de androany ihany reo olona mana olana vonjena satria tsy miova Andriamanitra tsy miova fitiavan'Andriamanitra sotra raha eo omena anao ny dera sy ny ajara ny voninahitra anio ampitso ary mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy no anaovako ny vavaka sotra tompo halleloia amen zay zany ny afatra netiko tompoko mirary ny fahasoavana ho aminareo mirary ny fitahin'Andriamanitra ho aminareo ho mpandresany ianareo raha sitrakareo aza mangatakandro tokava amin'ny Alahady zao mamonjy fotoana zay ataonay ho fiangonana RHEFI Androndrakely raisy hoe tsara ho anao tetaony ity sotra Andriamanitra isika amen veloma tompoko
Savam